Dia faly miarabantsika izay manaraka ny fandaharana eto amin'ny tranonkalan'ny meteo malagasy. Manevikevoka be ny andro eto Madagasikara noho ny fandalovan'ny front lehibe izay hitantsika eto amin'ny faha-dranomasina atsimon'ny nosy ato. Ny arak'izay dia ny nandrafitra ny toetr'andro dia ny alizay malefaka ary tsy maro toerana hatrany. Toy izao manaraka izao ny toetr'andro ny tombatombanana ao amin'ny rapitso faha 8 ny volana oktobra 2024. Hitoetrany ny orana malefaka ny faritra Sava sy Analanjorofo, ny faritra Atsimo Atsinanana sy Taolagnaro ary ifandimby ny rahona sy masoandro ny amin'ny faritra Sisa. Ho mafimafy ny fitsokan'ny rivotra ny amin'ny tendrony avaratra sy ny any amin'ny faritra Sofiady. Ho amin'ny rapitso tolakandro dia anorana malefaka hatrany ny faritany Antsiranana teo aloha, ny faritra Analanjorofo, anorana tandrifin-droana malefaka, mety ho araha-kotroka kosa ny faritra Vatovavy Fitovinany sy ny distrikany Taolagnaro. Hibalika be ny masoandro ny amin'ny ilany andrefan'ny Madagasikara ary ifandimby ny rahona sy masoandro ny amin'ny faritra Sisa. Izay no mikasika an'iny fa raha idirantsika indray ny maripana no vinavinaina ho amin'ny rapitso maraina dia misy fiakarankely ny aty amin'ny avoatany 10 hatramin'ny 14 degré Celsius izany, ny amin'ny faritra Morotsiraka kosa 17 hatramin'ny 12 degré Celsius. Ho amin'ny rapitso tolakandro indray dia misy fidinany ny amin'ny tapany atsimon'ny nosy iray manontolo iny manodidina ny 17 hatramin'ny 13 degré, 14 degré kosa ny ambony indrindra ny amin'ny faritra avaratra andrefan'ny Madagasikara. Ho an'ireo tanan-dehibe vitsivitsy indray no aroso anao izao tsara ny andro amin'ny rapitso ny any amin'ny faritry Paris sy ny faritry Nairobi ny orana malefaka ny Milan sy Johannesburg, ho araha-kotroka izany any amin'ny faritry Bangkok. Anorana tandrifin-drahona malefaka kosa ho amin'ny rapitso ny faritry Seychelles ary hibalika be masoandro ny La Réunion, ifandimby ny rahona sy masoandro ny faritry Maurice sy Comores. Eny ary tompoko lahy sy tompoko vavy dia izay indray no azo naroso antsika manome fotoananao zahay ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.